amiko a tsy mandà hoe misy tsy fahombiazana tamin'ny fampiasana teny malagasy satria zavatra tsy voaomana io 12 taona nge naharetan'iny 12 taona 17 telopolo taona no efa noverenana amin'ny fampianarana amin'ny teny frantsay telopolo taona afaka miteny ve sika fa ambony lenta ny fahaizam-pianatra ankehitriny raha mitahany teo aloha. Antony iray foana matetika no amehezana ny tsy fahombiazan'ny fanagasiana ny fampiasana ny teny malagasy tany amin'ny sehatry ny fampianarana. Tsy feno anefa izay fijery izay raha ny hevitry ny profesora Ranevson Janofis, mpampianatra Pitiariko. Raha ny heviny dia ny fampiarana izany tao anaty amehana tsy nisy fanomanana no tena olana tamin'ny fanovanan'entana tamin'izany fotoana izany. Vanim-potoana nisiny tsy fahampian'ny mpampianatra, tsy fahampian'ny fitaovana enti-mampianatra ary fahasairana ny toe-karem-pirenena. Misarika ny saina ihany koa mba hivelaran'ny hevitra kokoa ka andiniana ihany koa ny vokatry ny fampianarana ampitaina amin'ny teny frantsay. Amin'ny ankamaroany ny tsy fahombiazan'ny fanagasiana dia noho ny fampiasana teny gasy zay aloha ny ao an-tsain'ny olona voalohany. Ny fampiasana ny teny malagasy tamin'ny fampianarana zay ny tsy fahombiazana ny teny ny fanagasiana. Amiko a tsy mandà hoe misy tsy fahombiazana tamin'ny fampiasana teny malagasy satria zavatra tsy voaomana io. Tsy voaomana io fa maika tsy fainganoatra ny dianondro sika androany nanapa-kevitra laniny tamin'ny 7 ny lalam-panorenana tonga dia nampiarina le izy a tsy voaomana zany tsisy ny fitaovana eo koa ny olona ny olombelona tsy niova tamin'ny zavatra mitanga amin'izao a ny fahitako azy a satria nitarina be deaibe natao be deaibe natao hoe manakina zay ny politika tamin'izay manakina ny vahoaka ny sekoly dia nasiana sekoly dao le eran-tany io tahaka ny anatsina universitaire zao fotoana zao dia tsy ampy ny mpampianatra fa SN no nampianatra ankamaroany. Zany eny ka zavatra tsy tenenina zany fa tena misy akony zany a misy akony zany olona tsy manana mpianatra fa olona miala sakana vao avy nanala baka manala azy no mampianatra ny zanakao. Misy akony zany a tsy voaomana ho iala izy tsy voaomana le izy a anisan'izay koa moa hoe tamin'iny vanim-potoana iny nanomboka ny tsotsorika ny toe-karena malagasy a nanomboka ny tsotsorika ny toe-karena malagasy a dia taloha eraky ny sekoly reny feno boky ny ina CEG tsy nanana biblioteka talohan'izay fa nanomboka teo a tsisy tony satria miparitaka any ilay sekoly a dia tsy ampy ny fitaovana. Eo zany mety eo a teny gasy tsy mandan'izay a satria tsy voaomana ilay izy a fa misy antony maro hafa nahatonga an'io. Tokony ho tonga ao an-tsaiko hoe 12 taona nge naharetan'iny 12 taona 17 telopolo taona no efa noverenana amin'ny fampianarana amin'ny teny frantsay telopolo taona. Afaka miteny ve sika fa ambony lenta ny fahaizam-pianatra ankehitriny raha mitahany teo aloha anontaniana zany. Afaka milaza ve sika fa nahomby kokoa ny fanabeazana ny olombelona malagasy rehefa niverina tamin'ny teny frantsay. Fanabeazana ao ny fahendrena ao ny fanama olona sy ny sisa ny tombo ve zany.